Feo ny andro farany, feo ny andro farany, feo ny andro farany. Mbola tsy lasa ny andro ny fahagagana. Jesosy Kristy tsy miova, omaly sy anio ary ho mandrakizay. Mbola afaka hanasitrana anao izy, mbola afaka maha-olana eo amin'ny fiainanao izy, dia ho afaka mitoka sigara, fijangijangana sy ny zavatra maro samihafa izay mamarotanao ve ianao. Eno izao toroteny izao zay arahantsika amin'ny apôtre Daniel Marcelin. Tsy azo referana an-dranomasina fa na manahoana ny rotsany, na manahoana ny tafidrivotra, na manahoana ny fietsiny, fa zavatra mila fantatra anao mibantsina ny Andriamanitra. Izy aloha ny Andriamanitra, izy le Andriamanitra avondrinsy, izy le Andriamanitra tsy nisy lamorona, izy le tsy nisy nadorary ary tsy misy fiafarana. Tsy misy afaka mampangorono azy, tsy misy afaka mandidy azy. Rehefa miteny izy hoe zao tsisy famafy mamolotra zany tanana zany, samy Andriamanitra. Isaka ny fotoana tahaka an'izao dia ho hitanao ny voninahitran'Andriamanitra sy ny fahalebiazana fa velona Jesosy. Eny ary isaorantsika n'Andriamanitra lehibe indray ty fotoana mahafinaritra be androany ty mbola afahantsika ndray mifampahery amin'ny alalan'ny soratra masina ny amin'izao fotoana izao. Kanefa na dia eo ary izay hetahitako ary ny hetahitanao izay tiainy ny tenin'Andriamanitra dia mila tsika mametraka an'izay feno dia feno ampelantanan'i Jesosy, satria na izaho na ianao dia tsy mahavita tena fa miankina amin'ny fanahy masina isan'andro isan'andro izaho sy ianao ivavaka ary antsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Raha io misaotra ny amin'izao fotoana izao mbola afaka indray ampahery amin'ny alala amin'ny teninao, ary zany dia ataoko amin'ny anaranao Jesosy sao. Ny teninao dia teny velona, teninao dia mitondra aina, teninao dia mitondra fandresena, ny teninao dia mitondra fanafaha, teninao dia mitondra fanasitrana. Misaotra Tompo raha hiasa ianao tsy misy masaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Halleluia, amen. Tonga tsy miarahaba olona mamitezitra dia miarahabanao amin'ny anaran'i Jesosy ho anao izay mpanaraka n'izao fandarana izao fantatra fa efa nitahinao foana ny Tompo. Kanefa hozy tenin'Andriamanitra hoe izay tahinao Jehova dia voatahy mandrakizay. Tanteraka aminao zany dia ho voatahy mandrakizay anao sy ny ankonanao sy ny taranakao. Amaky ny tenin'Andriamanitra atsika. Ny tenaka antsika fampahirezana androany dia ato amin'ny Samuela voalohany toko 5 andininy voalohany ka hatramin'ny fahaefatra amin'ny anara mahery Jesosy. Dia nalainy Filistina ny fiaran'Andriamanitra ka nentiny ny alatany Ebenezera ho any Asdoda. Ary no nefa azony Filistina ny fiaran'Andriamanitra dia nentiny tao an-tramin'ny Dagona izy ka napetrany eo anilany. Diny fahatelo. Ary no nampitsony dia ny foamaraina koa ny Asdodita ka indro Dagona potraka miankoky tamin'ny tany teo anoloana ny fiaran'i Jehova. Dia nareniny olona izy ka napetrany teo amin'ny fitoerana indray. Ary ny ampitsony iny indray dia ny foamaraina koa ny olona ka indro Dagona potraka ny ankoky indray tamin'ny tany teo anoloana ny fiaran'i Jehova. Ary tapaka teo amin'ny tolam-baravarana ny lohan'ny Dagona sy ny felan-tanany roa, fa ny tena beny ihany no sisa. Azavaiko aminao le tantara. Teto zany dia tatra babo ihany ny vahoakan'Israely. Dia nalainy le fiara fanekena. Iza moa le fiara fanekena? Ny fiara fanekena dia tamdindo ny Andriamanitra na fanatrehan'Andriamanitra. Rehefa nalainy ny fiara fanekena iny dia napetrany tao amin'ny Andriamanina dia fanompontsampy, ary ny anaran'le sarivongana izay nataony Andriamanitra ivavahany i Dagona nataony anarany. Rehefa napetraka tao tamin'ny alina Dagona sy ny fiaran'i Jehova izay tandidony Jehova Andriamanitra na endriky ny fanatrehan'Andriamanitra. Vao nijerena ny Dagona tamin'ny voalohany dia potraka ny ankoka, lavo ny ankoka.
ozy ny olona hoe raha tsy fipetraka angamba ty sarivongana be natao Andriamanitra ty aloha petraka tsara dia nasiana kaly mihitsy tontoanana nasiana vakivaky kely mihitsy ambana amizay mba afaka mijaridina tsara ngy adagona fa ina zavatra nitranga vao ny foa maraina koa tsy vitany ankoka ihany fa tapaka ny tendany tapaka ny felatanana anankiroa teo amizay ny olona vao niaiko hoe mahery ny Andriamanitra ny Israely tsy misy tahaka ty Andriamanitra ty izy le avo indrindra izy le ambony indrindra ozy izy hoe alefaso mandeha ty fiaravanekena ty fa tsy zakatsika ny fanatrehany fa Andriamanitra avo indrindra io manao valeroa ianao raha maheno an'izany eto dia mampahery anao zay manaraka ianao zay mijery ianao zao eto amin'ity toerana ty amin'izao fotoana izao ny Dagona dia tamindindony nataon'izy ireo Andriamanitra izy ihany no nanamboatra azy hanazava aminao zao ny ambarany tenin'Andriamanitra zavaiko kely aminao aloha ato amin'ny Exodosia 20 toko telo manomboka amin'ny andininy fahenina Exodosy toko 20 manomboka amin'ny andininy fahatelo ka hatramin'ny fahenina ivakitsika ty tenin'Andriamanitra ty aza manana manikafo fa zaho ihany aza manao sarin'ny zavatra voasikotra ho anao na ny mety ho endriky ny zavatra zay eny amin'ny lanitra ambony na zay amin'ny tany ambany na zay any amin'ny rano ambanin'ny tany aza mengoky eo anateny ary aza manao azy fa izaho aza manao ary aza manompo azy fa izaho Jehovah Andriamanitra sarom-piaro ka mamaly ny eloko ny ray amin'ny zanaka hatramin'ny zafiafy sy ny zavondoaly ka dia amin'izay mankalahy nefa kosa dia mamindra fo amin'ny olona rivo mandimby zay dia ka mitandrina mititiko mampahery anao amin'izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy Andriamanitra ny amin'ny Exodosy 20 dia efa miteny mihitsy hoe aza manao endry zavatra ivavahana na endriky ny zavatra any anabakabaka na endriky ny zavatra any amin'ny lanitra na endriky ny zavatra ty ambony tany na hoe sarisarinina ty ambony tany na endriky ny zavatra any ambany ranomasina any ambany any anatin'ny rano aza manao endrikendriky ninina atao sary sikotra ka ivavahana fa zay manao an'izany Jehovah dia ananako fahatezerana ary tsy ekeko fa izaho ihany no Andriamanitra sarom-piaro tsy izy zany fa le nahariny tany aman-danitra le tsy nisy namorona le tsy nisy ny andohana ary tsy misy afaka andimby azy izy le hatrizay ka ho mandrakizay izy rerianiny any azo ankofana fa ny Filistina teto dia namorona sarin-javatra voasikotra fa vokany rehefa teo ny fanaten'Andriamanitra tezitra Andriamanitra dia nipotipotehin'Andriamanitra mihitsy sisy lantsatra fa le rantsan-tanan'Andriamanitra mihitsy no nandevona azy ka zao mampahery aminao tandremo mametrapetraka sarin-javatra voasikotra ka iankofa na sarin'omby io na sarin'olona io na ozinao hoe mety ohatrohatran'izao ny sarin'i Jesosy mety lava somotra be izy mety lava volo be izy na atao bogosy be mihitsy izy atao amin'ny taonan'olona eo amin'ny 30 ans izy tsisy olona afaka nahita n'Andriamanitra na ovila ozy ny tenin'Andriamanitra afa-tsy reto apôstôly tamin'ny andro taloha tamin'ny andro Jesosy izy nahita ny vantana fa tsika zao dia fonona ny dianantsika ary Jesosy dia miteny mihitsy hoe sambatra zay tsy nahita ka mino zasy ianao zany tsy nahita ka mino aza mamorona sara anatin'ny sainao na amboariny rantsan-tananao na vidinao eny amin'ny mpanao sary sikotra fa ny Andriamanitra dia tompona amin'ny finoana misy izy fa ny anjaranao dia miankohy teo anatreny fa nininy endry zavatra tsy azo iankofana zay ny nananany Jehovah Andriamanitra fahatezerany teto tamin'ny Filistina satria izy ihany namorona ny sary olona natao Dagona anarany fa napetraka teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra fa nipotipotehin'Andriamanitra mihitsy ny endriky ny Dagona koa dia mampahery anao inona le endriky ny Dagona faharoa endriky ny zavatra rehetrarehetra zavatra sarotra na hoe aretina zany na problème zany na fahantrany zany na fanirikirina zany na famombana zany na karazana fatorana maro samihafa ninina zavatra manahirana anao endriky ny Dagona zany fa zany rehetrarehetra zany ka raha eo ny fanatrehan'Andriamanitra raha eo Jehovah Andriamanitra tsy maintsy rava ary tsy maintsy lavo ary tsy vitany lavo fa tsy maintsy tapaka ny lohany tapaka amin'ny tanany tianao Jesosy inona ny endriky ny Dagona eo amin'ny fiainanao maravy ianao manana olana venao mandalo adsarotra venao mitady vady tsy mety mahita vady venao tena mitady asa tsy mety mahita asa venao misy aretina manahirina nandany eritreretina nandany vola aman-karenanao venao
endriky ny dagona zany so ny zavatra ampahiresiko anao hoe tadiavo ny fananten'Andriamanitra vondrindra le nahary ny tany sy ny lanitra raha zay ny momba raha zay ny momba anao tsy maintsy mpandresy foana ianao ary na inona ny endrika ny dagona tsy maintsy potika tsy maintsy arava mampahery anao ahe miankina amin'ny Jehovah Andriamanitra, miankina amin'ny Jesosy Kristy, le tia anao, le mato anao. Jesosy angefa 2 taona lasa zay nanolotra ny fiaina, atsika nanota, atsika nanao ratsy, atsika tsy mendrika, fa nanolotra amin'ny tenany Jesosy Kristy. Tsy maninona ozy izy peko eo amin'ny azo fijaliana ny fahotanjanak'olombelona mba hanana ny fitsarana, mba hanana ny fiadanana. Nanaiky Jesosy nombola tamin'ny azo fijaliana, nandatsaka ny rano. Inona le rano? Fampihavanana atsika ndre amin'ny ray. Inona le rano? Fanadiovana le endriky ny fahotana rehetrarehetra zay novana avy tamin'ny tanàna avy tamin'ny Adama sy Eva. Efa mato atsika Jesosy ary nitsangana tamin'ny andro fahatelo izy tandindony hoe na inona karazany fampitena eo amin'ny fiainan'olona anankiray ka zay mialoko amiko izy na ino zavatra matimaty eo amin'ny fiaina tsy maintsy hitsangana izy. Zay ny endriky ny Jesosy maty 3 andro fa nitsangana izy tamin'ny andro fahatelo. Tianao Jesosy Kristy, tsy misy tianao afa-tsy Jesosy. Mampahiry anao aza mamofo, mampahiry anao aza miankina. Na ozy n'olo hoe ary misy dadarabe, ary misy mahay, aza miankina amin'izany dagona daholo zany. Na ozy n'olona hoe zao ny ataovy, mandehana manao zavatra ohatran'izao, mandehana manao an'izao, endriky ny dagona zany. Fa tokana ihany le mahavonjy tsy iza fa le nahary anao taon-kibondreninao, le nahary nanamboatra ny ranomasina, le nanamboatra ny tintana masoandro ny vola, le nahary zao rehetra hitany masitsika zao, le tsy nisy namono, izy ny ankino. Fa raha izy ny ankinanao tsy maintsy mpandresy foana anao. Ile fiarany fanekena tandindo ny fanatrehan'Andriamanitra. Zavatra mila tadiaviko ary tadiavinao le fanatrehan'Andriamanitra. Ahoana tonga Andriamanitra anatrika ary anatrika anao? Ahoana fany anatrika anao? So ny anatrika zany fasafasa. Zany anatrika zany tena namana mihitsy tena manao an'izao. Hoe namako ty. Ahoana fan'Andriamanitra isakambina anao? Ozy tena Andriamanitra zay hoe tafaradalina ve nindro raha tsy efa nifanaiky. Ilaina anao mifanaiky amin'Andriamanitra, ilaina anao mifandahatra amin'Andriamanitra, manatona azy, miaiky ny tsy fahatanteranao, miaiky fa mpanoty ianao, miaiky fa nanao ratsy ianao, ary tsy anao tsona, ary te hiala mafy amin'izany aho. Tompo mamondrafo amiko, tompo mamelanhiviko. Fa nizaniza ka tsy bebaka, nizaniza tsy ala amin'ny ratsy fanao, nizaniza tsy ankoky eo anaty amin'i Jesosy, dia ho tahaka amin'ny dagona foana izy. Firy taona dagona nitsangana, fa tamin'ny andro ray potraka izy voalohany ny ankoka, mbola nisy nanangana. Ve mbola tsangana re ihany izy Jehova, fa za mihitsy manapotika azy tsy maintsy tapako ny lohany, zany hoe potika mihitsy ny lohany. Tanany zay nieritreritry n'olona hoe ho mavonjy nefa tsy mavonjy, potika. Tandremo ka raha tsika tsy ankina amin'Andriamanitra, olombelona amboarin'Andriamanitra zasy ianao, olombelona ny foronon'Andriamanitra zasy ianao, ka tsy ankoky eo anatrena, tsy hanompo azy, tsy hanao ny sitrapony, mandeha ny fotoana, mandeha ny tsy maintsy ho potika foana. Tsy mahavita tena tsika. Ny zavatra tokony ataon'olombelona ary zay ny namorona ny olombelona tamin'ny voalohany, hanompo ilay Andriamanitra velona, hanompo ilay Andriamanitra avondrindra, satria tao misahidina ny nametrahana zasy ianao. Fa napetraka tao tsisy zavatra mampahory, tsisy zavatra mampitsaly. Fa inona kosa Andriamanitra tsy mety aminareo olombelona raha tsy ankaiko, raha tsy eo ny fanatrehako. Mila ny fanatrehan'Andriamanitra. Ahoana tonga Andriamanitra anatrika ary anatrika anao? Tsy maintsy mifandahatra atsika, miaiky fa mpanota, miaiky fa nanao ratsy, dia mibebaka ny amin'ny fahotana. Tompo mpanota. Misy ten'Andriamanitra dia tsy amikerinareo na amin'ny atanjanareo fa mifanahy. Zany hoe enao mitsy mitsotra tompo, zao no mahazo aho, fa te hiala amin'izay, ampio aho fa ho avy. Sambatra zay nona sy mangetetany fahamarino misy ten'Andriamanitra, fa izy no vokisana. Riavana, aza variana amin'izao fiainana izao.
hozy ten'Andriamanitra ka tsao fanjakako sy ny fahamarinao hanampy anao hanaraka anao ny zavatra rehetra omen'Andriamanitra atsika ny zavatra rehetra fa zavatakin'ny Jesosy atsika nompo azy atsika ankoky eo anatriny efa tonga ny fotoana omeny anao foany zavatra rehetra tianao Jesosy Kristy Jesosy rerian'ny mavonjy Jesosy Kristy le maty ho anao le Andriamanitra nahazo ny tanàn'Andriamanitra aza mangatakanto aza miteny hoe mbola ho avy zao ny fotoana aza mangatakanto tsy fantanao ny fotoana rapitso ny fotoana dia an'Andriamanitra izy afaka manafo ny andronao afaka manalava ny andronao fa aza mirehareha eo anatria rehefa mahery ary Andriamanitra tsy hitanao vava zay mitsy ny tenen'ny Abrahama raha tsy mireny mpaminany reny mpanompon'Andriamanitra eny ambony tany reny dia tsy maintsy anaraka anao any amin'ny elo koa raha lanao izao fotoana zao eritrereto ary nofo Andriamanitra miteny aminao zao aza magnano mbola ho avy fa zao raiso ny fanapahan-kevitra manompoan'i Jesosy aza matahotra iny amin'ny problème aza matahotra iny amin'ny arety fa tsy maintsy trano tompo avany tompo ianao raha voniny ianao handray an' Jesosy Kristy avereny zao vavaka ataoko zao satria izy ten'Andriamanitra amin'ny fonenona ary amin'ny vavanao anekena mila manaiky amin'ny vavanao avereny zao vavaka ataoko zao amin'ny anaran'i Jesosy lasa nitsika Jesosy eo avereny zay mamindrafo amiko mamelany heliko raisiko ianao Jesosy ho tompo mpamonjy ny fiainako manokana diovy amin'ny ranao sasao amin'ny ranao avozy ny anarako sorato amin'ny boky ny fiainanao misaotra Jesosy io voavelany heliko aminao mandrakizay amen miarabanao tonga zanak'Andriamanitra dia miorena tsara raha mety aminao niaraka aminay dia raisinay an-tanandroa ianao fa raha tsy mety aminao kosa anjaranao misafidy Andriamanitra ary tsy miforce za koa tsy afaka iforcenao fa za dia mitory an' Jesosy fa anao manany safidy toeran'izay tianao ivavahana raha mbola tsy manana fiangonana ianao sitrako niaraka aminay dia raisinay ianao rehefa fa manana fiangonanao koa fantanao afaka mitaiza anao mampianatra anao tsara ny fahamarina miorina amin'izany fa Jesosy Kristy rery ihany famonjena misaotra ny tompo atsika satria mbola misy ny fijoroana vavolombelona sy zavatra rehetra nataon'Andriamanitra ometsika an'Andriamanitra ny voninahitra misaotra tompo anao ny voninahitra ary ho anao mandrakizay misaotra ny amin'ny teninao velona sy mahery ny teninao halleluia amen samy tahin'ny tompo tahin'Andriamanitra manaraka indray tahin'i Jesosy ianao zay manatrika tapa amin'ny tena ho an'i Jesosy tsy maintsy mivahano misy tena Andriamanitra ianareo zay miasa fatsitety navatona ty ao za mila rivitsara ao Jesosy avereno mitsaraka kely izy to délivrance ao volavo Jesosy Vedere tempo. Oh, vedere tempo sei. Manao izy zao, heloy amin'izay. Mbola marary? Sapay. Tsy marary intsony. Voasambotra anao tonga eto ina mbola ahitanao ny fiangonana ty tamin'ny télé ok so tsy hitana ianao ndray vonao olona ok aizanao mipetraka rano madio tahin'ny tompo ianao atsy anao ke mbola misatra sa isika hoanino tatranao tananao raiso ny fanasitrana ianaran'i Jesosy sahatra zany koaka zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy
Amen. Maonisho. Remadina. Inna ni no. Anazai zane melura nangeli baca daftar pun tabla narte. Iya. Apa betul ni? Zahangi rahi ni. Nala tu tapi nyangla. Tapi ada yang siru ada kita takkan nak cari. Tak pun nak cina pun nak doktor ada pil pun nak kita cakap cuma main sini. Kalau sorry sana. Oh cuma tu mas guys. Cuma itu. Ok, alla sitina na Jesus lao. Apita un funo tanano, so Gesù. Tanano reka to un funo, sai. Lamna fu. Amina Jesus. Nama Jesus. Aku risau indah cepat. Ya, hangit saya. Ya. Ya. Gampang Jesus itu. Apa lagi? Kiri. Jangan dengar, jangan suka sendiri. Bisa kita merasa mengerti. Jangan punah mis. Naton tamna. Ano di bab kati? Jangan bab kan di bab. Jadi sudah naftuna no. Misuna naftuna na. Ner kita mingkuna hamdiran kiri niu. Dena mu. Iskem not tet jalan sedang masa di situ kati. Jadi jauh cuma pada phone lagi. Rasa uji noe. Misun kasih nol anda bezani. Tengah kasih ni teni jam. Jauh puna mahu takut kapung jauh puna ni. Jadi jauh puna lari mahu takut kapung puna. Macam jauh. Mabila nase, ha? Leva tini mabila ni ulenja, ha? Leva. Panabutan funo de mantel. Enala Jesus. Sota Jesus. Abif. Oh, kita itu apa? Jadi mana? Okay, thank you, Jesus. Ini deh. Mandi kafe sini kompres kalau di cam di makan Alfo. iya Okay, tasule malali. Tulung kun fanas channel kiri mandi. Panggilan Yesus Kristus dari Nazaret. Jesus. Amen. Ano ni so? Kung may maran? Ha? Nangka Niya? ya Okay. Jom na nafka no. Jesus Ano so kung sama ito kito? kasama namin Di na dyan ba na itaro fiyo ko lang? ha magkamana sa level tadi Oo. Ito. Oo, Manila siya. Iso na isiwe. Manila na siya. Iso na isiwe. Lam na fuile sa ilalim ng araw ni Jesus Cristo. Amen. Essa semana essa mulher ibu belum ada tengok so ibu dia makin tisal malam kau isi iya oke iya nama Yesus Tulur com fato da unja, papa caminhando, sai!
feo ny andro farany, feo ny andro farany, feo ny andro farany. Mbola tsy lasa ny andro ny fahagagana. Jesosy Kristy tsy miova, omaly sy anio ary ho mandrakizay.